Ny Creative Commons na CC dia miaro-ny mpamorona izay tehizaran'ny lesony fampiarana amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao. Misy fepetra tsy maintsy arahana nefa izany. Manome alalana ny rehetra mpiasa ilay famoronana hanampy na hanatsara izany amin'ny alalan'ny marika hoe CC Creative Commons. Tsy maintsy marihina ny sonian'ny mpamorona by apetraka mazava fa tsy azo amidy NC non-commercial ka ny eo amin'ny tontolon'ny fampianarana no tena ahitana izany. Efa mampiasa sy miroso amin'ny REL i Madagasikara. Ny REL na ressources éducatives libres dia karazana fitaovana entina ampianarana mampiasa ny teknika hafa toy ny sary mihetsika, feo, hira, sary miaina ka ampitaina amin'ny alalan'ny teknôlôjia vaovao. Noho izy efa voaron'ny zon'ny mpamorona dia miparitaka eo anivon'ny tontolon'ny fanabeazana ary azo ny rehetra ampiasaina. Tamin'ny taona 2010 no nanomboka nivohy io REL io ny UNESCO nandritra ny Forum de l'UNESCO sur l'impact des didacticiels libres pour l'enseignement supérieur. Ka ny tontolon'ny fampianarana ambony no tena ny antefana izany. Ankehitriny dia ny ambaratonga mpampianarana rehetra no efa mampiasa ny REL. Manampy ireo mpampianatra amin'ny fanazavana lesona feno sy tsara kokoa ny fampiasana ny REL. Tombony izany amin'ny fampiasana ny REL dia afaka manampy mpampianatra izany amin'ny fitadiavana documentation satria amin'izao fotoana izao be dia be izany mpampianatra no tsy afaka mahita boky ary misy moa izany ny boky fa lafo be ndraindray koa nefa lany daty ilay izy ohatrany hoe efa ela be ka hita izany le REL izany mba connaissance usuelle plus proche de la réalité izany le izy. Zay no tombony kokoa ary koa manampy mpampianatra koa zany misy fahasarotana mitady sary dia afaka miditra ao amin'ny REL izy dia maka sary eo dia transformer 2006 izany nampiasa an'izay dia ny zavatra tsapako izany amin'ny fahitana an'io nanamora ny fanaovako préparation le izy izany hoe nanampy ana bebe kokoa zay izy ahafahako mampafantatra amin'ny mpianatra ny zava-misy marina amin'ny SVT. Ireo fampianarana amin'ny alalan'ny REL no tefen'ny mpampianatra rehetra maneran-tany ireo izany dia afaka hifampizarany tsirairay na ho an'ireo avy eto an-toerana na ireo avy any ivelany. Tsy mitovy anefa ny fandaharam-pampianarana maneran-tany ka samy manana ny lesona ampitainy ho an'ny mpianatra ireo firenena tsirairay. Noho izany dia azo atao tsara ny mandika, manova, manampy na manao izay fandreketan'ny lesona amin'ny zava-misy eo amin'ilay firenena. Efa mampiasa an'ilay REL somatsara zany zay. Dia mba afaka zany tsika mibénéficier le qualité na zavatra efa vitan'olona tany aloha tany dia afaka manampy tsika, afaka manaly tsika zany hoe misy resaka adaptation suivant les contextes misy amintsika eto zany. Une fois zany atsika rehetrarehetra mba miezaka mampiasa an'izy dia lasa qualifié kokoa zany le courtsika. Zay zany ny point ngeza be zany. Raha ohatra zany tsika mba samy mampiasa ny daholo na dia tsika samy tsika koa zany misy partage entre tsika. Ohatra zao tsika avy aty tanaty ohatra ho an'olona ny périphérique il suffit fotsiny izy manana connexion zany dia fa afaka mandray mifampizara zany le expérience. Ny olona génération tany aloha ohatra afa miara-miasa zany amin'ny génération aty arina ka io misy avenir le réel zany rehefa dinihana ho an'ny monde ny éducation zany. Manampy amin'ny sehatra rehetra eo amin'ny fanabeazana ny REL, mampiroborobo ny sehatry ny fikarohana sy famoronana amin'ny alalan'ny fampianarana numerika. Eto Madagasikara mantsy
dia efa roboka tanteraka amin'ny fampiasana ny rel ny ambaratonga mpampianarana satria resy lahatra ny fanjakana fa mitondra fanabeazana sy misokatra kokoa ny rel. Efa misy noho izany ny paikady nasionaly momba ny fanapariahana ireo rel ahazoana fampianarana manara-penitra sy tsara kokoa. Izany no atao dia mba hamenona sy hametrahana biblioteka numerika eny amin'ny toeram-pampianarana rehetra sy manao izay ahafahana mamaky sy mampiasa ireo rel amin'ny alalan'ny fitaovana ara-teknôlôjia vaovao, tablety, finday, solosaina. Mametraka établissement de référence manerana ny faritra 12 ary manao izay ahafahan'ny rehetra mampiasa azy na eto Madagasikara na ho an'ireo firenena manodidina ny ranomasimbe Indiana.